nampametra mpanontaniana ny mpanaraka toedram-pirenena eto amintsika ny fanambarana izay nataon'i Ramatoa Sophie Ratsiraka. Mbola marefo ny antoko politika REMA, tsy tokony hiazakazaka ny olotra kandida ho fidiana ho filoham-pirenena izany ny antoko politika REMA, ka ny vahaolana mba hitany dia ny anoana an'Andriamatoa Andrajoelina ilatsaka ho fidiana ho filoham-pirenena amin'ity 28 ity. Ekena sa tsy ekena, io tanàna io dia mirefy 1000 hectares. Ny faraha manaraka tsara ny toedaram-pirenena dia aniky Ratsiraka dia efa nanao fanambarana ofisialy fa irotsaka ho fidiana ho filoham-pirenena ary efa nanatitra taratasy teny amin'ny fitsaranavo momba ny lalam-panorenana. Raha tsorona ny tiany Sophie hatongavana dia izao: tsy manaiky ny rotsan'ny rahavaviny aniky Ratsiraka amin'ny anaran'ny antoko politika REMA izy, satria taorin'ny alan'ny antoko politika REMA teo amin'ny fitondrana tamin'ny taona 2020 dia mbola marefo ary tsy tafarina mihitsy ity antoko politika ity. Vahaolana dia fanohanana Andriamatoa Andrajoelina. Raha ny fandatsana an'ilay zavivavy ao amin'ny REMA ankehitriny, izaho mahita tena mpitsiny, tena mpifondro fa diso karikulina isika satria mbola marofy, mbola tao anatin'ny aretina isika nandritry ny 50 taona taorina naverezan'ny fitondrana tamin'ny 2002 dia androany fa isika dia hitonytena fa hoe afaka manao marathon azakazaka anao 1000 metres sy ny sisa sia tsy possible. Efa nisy dinidinika ny fanaovanay ny tamin'izany fa mba tsy ho lasa adim-pianakavy dia nangina fa le filotsana ho filoham-pirenena atreto aloha raha ny tenako manokana dia hoia hoe manohana ny filatsahan'ny Andrajoelina. Mampasitraka petraka ary ny fanontaniana hoe Ramatoa Ministra Sophie Ratsiraka ve nivadika atidosa ahoana tsara ny fomba fanarahan'ny toedaram-pirenena eto amintsika? Masika dia masika ihany koa ny fanehoan-kevitry koto lehilahy maitsoambo hoe argiman'olona misaina ve izany anohana an'Andriamatoa Andrajoelina izany? Hoy Sophie Ratsiraka hoe mbola marefo ny antoka REMA ka tsy tokony hilatsaka ho fidiana ho filoham-pirenena, noho izany dia tokony hifidy an'Andriamatoa Andrajoelina. Izany hoe raha mbola tsy tomombana ny antoko politika anankiray dia izay no raisonnement hifidianan'Andriamatoa Andrajoelina fa tsy en fonction de bilan na koa compétencen'Andrajoelina. Malasa saina tokoa. Raha averina ampafantarina antsika dia nahazo toerana tsara tamin'n'ity fitondran'Andriamatoa Andrajoelina ity i Sophie Ratsiraka, ministry ny asatanana sy ny haitao ny toerana misy azy, ary tena mendrika azy tokoa izany satria manana fahaizana amin'izany izy, efa navita fianarana avy tany ivelany ary nanana eksperiansa maro teto Madagasikara. Ny tena nandresy lahatra ny maro nazahoan'ity toerana ity dia manana andraikitra eo amin'ny sehatra fandrarahana sy fampiroboroboana ny fandrarahana eo amin'ny firenena any ivelany sy Madagasikara izy. Izay mombaniny, raha tsorona dia voky tamin'ity fitondrana ity izy. Tsy fantany na mikrosofahana ity firenena ity efa potika tanteraka fa ny azy dia voky izy ary afa-po tamin'ity fitondrana ity, ka izay natonga azy mbola resy lahatra anohana an'Andriamatoa Andrajoelina. Ny zavatra tsara fantatra dia izao: tsy misy hideriny antoko politika REMA izao fanapa-kevitra nataony Sophie Ratsiraka izao, satria raha rahanankaiky ny zava-misy ao anatin'ny antoko REMA dia misy tsy fitovian-kevitra eo amin'ny Sophie Ratsiraka sy aniky Ratsiraka. Profondizany, aniky Ratsiraka efa nilaza mazava tsara fa tsy nanolotra n'iza n'iza ny antoko politika REMA tamin'n'ity fitondran'Andriamatoa Andrajoelina ity. Nefa ny zava-misy, Sophie Ratsiraka dia voatendry ho ministry ny asa tanana sy haitao tamin'n'ity fitondran'Andriamatoa Andrajoelina ity. Misy nanontany ny antoko REMA hoe iza ny olona ho atolotry ny antoko REMA ao anatin'ny governemanta, ka tsy manan'olona zany zay ao anatin'ny governemanta, ary zoan'ny mpitondra mihitsy ny manendry zay olona zay tiany. Prof hafa ankoatr'izay, tamin'ny 4 Novambra 2020 tonga teny mozole i Sophie Ratsiraka sy aniky Ratsiraka. Hita taratra miariary ny tsy fankazahoana teo amin'ny Sophie Ratsiraka sy aniky Ratsiraka.
mitsitokotoko etsankilany isofiratsiraka sy ny mpanaradia azy ary etsandany kosa ny sekretera generaly ny antoko arema anikiratsiraka ankoatr'ireo dia nanontany ny mpanao gazety mivantana isofiratsiraka misy tsy fankazahoana ve antran'izy roa vavy sa tsy nandany amaly any mpanao gazety isofiratsiraka misy zavatra tsy mazavazava antran'izy roa vavy réconcilié zany nareo amin'ny resaka politika zay satria hita ho rano vavao hoe nisy tsy fifankazahoana raha politika merci etsankilany kosa dia rehefa nanontaniny mpanao gazety iramatoa anikiratsiraka dia namaly izy fa tsy misy fifandirana antran'izy roa vavy tsy voamalinomaly ny olona miresaka an'io zavatra io fa zahay hoa ray kibo ray trano ray vilia niara-nitezaina ary tsy de nisaraka loatra zay fa niaraka foana niara-mipetraka naizanaizana nakatra amin'izao ary izy mbola mipetraka eo akaiky eo izy mipetraka tsy olona manodidina ny ataoko hoe zay olona manodidina zany no mitady ampiady anay amin'ny rahavavy fa tsy misy olona afaka miditra ao anatin'izay fempianakaviana zay a ny raha mitovy a ny fomba nitezana anay mitovy zany hoe samby nitezay nanompo tanindrazana ny azo moa zany a ny fomba nompony tanindrazana ndea amin'ny maministra azy dia ny anay kosa ama sekretera nasionaly ny antoko arema isofiratsiraka dia zoky ny vavy ary ray tampo aminy hevitra ihany no matetika tsy mitovy fa izy ireo dia tsy misy fifandirana mihitsy marobe ny profo hitantaratra sy azo lazaina makasika ty aferan'ny isofiratsiraka sy anikiratsiraka ity ny tena nanaitrany maro ny mpanaraka toedra raha politika eto amintsika dia izao ny fanambarana nataon'ny ministry ny asantanana sy haitao isofiratsiraka hoe manohitra ny filatsakofidiana ho filoham-pirenena any rahavaviny anikiratsiraka izy fa ny vahaolana natolotra dia ny anoana an'andriamatoa andrajoela tsy misy fepetra amin'ny lafiny iray mahagaga ihany amin'ny lafiny iray dia tsy mahagaga satria isofiratsiraka dia ministry ny asantanana sy haitao zany hoe nahita hasambarana tamin'n'ity fitondran'andriamatoa andrajoela ity fa tsy fantany na vahoaka efa sambatra na tsy ankoatra ny isofiratsiraka dia maro ny olontsotra sy olom-panjakana izay nanao fanambarana ofisialy ihany koa anoana an'andriamatoa andrajoela tsy misy fepetra toy ny solombavam-bahoaka bentanana olontsotra sy ny maro hafa tsy fantatra atreto hoe voakarama ve ireny olona ireny sa tsy tsy fantatra atreto hoe efa sambatra ve ireny olona ireny tamin'n'ity fitondran'andriamatoa andrajoela ity sa tsy zahay vehivavy TGV ambovombe androy vehivavy ireny milay lahatsy dia mangatakazo zahay président andrajoela hilatsaky indray mandeha rehe amin'ny fifidianana amin'ny 9 novambra ao maro ty hasoany vita ao maay androy atoy le mangetaheta zoma ve zahay le milela paladia raha o président le milatsaha ny rehe eo amin'ny 9 novambra ao valeo zao fangataha ay zao fa mangetaheta zoma fe fa maro ty raha ny vita ao anaay nanakeo mianatsa amin'ny ty lakilasy mahafinary izy izay mera rehetra reto amin'ny distriktinanao ambanja dia mambara fa mangataka aminao andriamatoa filoha ajaigna andrinira joe mba hilatsaka amin'ny fifidianana amin'ny 9 novambra 2023 ho avy zao ty nony zegny maro ny fidrafitrasa zay napetraka anao eto amin'ny distriktiny ambany aony lala aony lôpitaly oan'ny pepe manara-penitra tsapanay hitanay fa anao no tegna mampandroso ary mahavita tamin'ny distriktny misy anay ty tsary misy président république na vita zegny taminay teto fa ka ny teny mba angatanay ary tena mangataka mafy de mafy izahay atao anatin'ny kominany mahatsinjo a ny mbola irotsahana andriamatoa filohan'ny rajoela ho filoham-pirenenany vahoaka malagasy indray satria izahay ato manokana hoa dia tsy voatanisa intsony tsy tambo isaina ny zava-tsoa azonay nandritra izay nitondrany zay sy nandritra ny nitantanany andriamatoa governora ny faritra betsiboka koa manantena zany izahay fa mbola ho betsaka noho izay indray ary no azonay akehitriny ary efa azo lazaina fa tena iangarana amin'ny kommune rehetrarehetra mihitsy angambany izahay a
fa zay tsy mahita ny any fa ny atao aminay eto aloha no efa hitanay fa de tena zavatra be dia be ny azonay ka izay fikambanan'ny be ny tanàna rehetra ato anatin'ny faritra Betsiboka dia manao izao fanambarana izao fa noho ny asa vitany filoham-pirenena andry ny Irina Rajoelina dia betsaka ary tsapa fa tena feno tanteraka ireo asa vita na ny fotodrafitrasa zany a na ny fijerena ara sosialy ny vahoaka ka noho izany dia ambarana eto fa izay be ny tanàna rehetra dia manentana ny président ary miangavy amin'ny président mbola hilatsaka ho filoham-pirenena amin'izao fifidianana ho avy izao ary izay ihany koa dia manohana tanteraka ny filoham-pirenena Andry Rajoelina mba ahafahany manohy ny asa efa nataony a aty amin'ny faritra misy anay ka tsapa ny asa soa nataon'ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina ao ny fotodrafitrasa maro isan-karazana izay mahenika sy voazarazara ato anatin'ny firenena indrindraindrindra zahay eto aminatin'ny distrikana Ambosary dia betsaka ireo asa sosialy raha hoharina dia ny kere taty atsimo maro ny ainana foy raha ohatra ka tsy ny famonjen'ny filoham-pirenena amin'ny asa sosialy izay natao aty amin'ny asa maro isan-karazany eo ihany koa ny lalana izay filoham-pirenena mifandimby teo tsy nanao azy a ka ankehitriny dia hita fa mizoka soamantsara andalam-pahavitana ny famboarana ny RN3 ny asa taotrano nefa tsy vitany rery ny asa tsy vitana indray andro ka ilana fanohizana zany rehetra zany ka izany no mahatonga anay miangavy an-tanandohan'ny filoham-pirenena ankehitriny Andry Nirina Rajoelina mba tsy hisalasala fa hirontsaka ho fidina amin'ny fifidianana 5 novambra ho avy izao mba hanohizana zay asa soa efa nataony fa ela zay nisy fitondra zay a nefa tsy nisy nanao fotodrafitrasa maro toa ny nataony ka maniry dia maniry zahay be ny tanàna 8 anatin'ny distrikana Ambosary a ny hirotsahany ho fidina indray mandeha ary fantatra efa tsy maintsy holany a raha ohatra ka miratsaka izy a fa hanohizany liasa tsy nivita teo aloha. Eto ampamaranana, taitra ny olona raha nilaza mazava iso firatsiraka fa anoana an'Andriamatoa Andry Rajoelina zay no vaholana amin'ny antoko politika Arima. Amin'ny lafiny ray kosa, betsaka ihany koa no tsy gaga satria ramatoa Iso firatsiraka dia nahita tombony tamin'ity fitondrana ity satria nomena toerana ambony izy ministry ny asantanana sy haitao. Ary toy izany koa ireo olom-panjakana vitsivitsy zay nanao fanambarana teo sy ny olon-tsotra vitsivitsy. Na dia eo aza zany rehetra izany dia manana safidy malalaka ny olom-pirenena tsirairay. Fanontaniana mipetraka aty ampamaranana dia izao: tsy aloha ve tombontsoa iombonana aloha zay vao mikatsaka tombontsoa an'olombitsy? Zay zay ny mahakasika videontsika androany. Aza dino misabone sy manisy j'aime ny videontsika amin'ny manaraka indray.